Tsy nataony nampihotsa an'izany. Vao fantany hoe misy décret voasoratry ny mpanjaka, Hoa na iza na iza tsy miankohoka amin'ny zavatra nataon'ny mpanjaka ny sary vongany, dia izao ny sazy atao aminy. Fa rehefa naheno an'izany ny olom-bavaka dia naninona? Nivavaka izy fa tsy lasa ay ay ay, hiantso Emorey, hiantso Emona, hiantso an'izao aho, hiaro anà! Fa izao hono dia izao hono! Tsia! Fa inona no nataony? Naninona hoe? Naninona hoe? Nivavaka! Dia ahoana ilay nivavaka? Naninona? Nandohalika. Izay ilay ao amin'ny Baiboly. Nandohalika izay nivavaka tamin'i Jehovah Andriamanitra izy. Rahalahy sy anabavy, raha tianao ny ho tafita, hivaha ny olana eo amin'ny fiainana, atoro anao, aoka hanana fiainam-bavaka ianao. Mazotoa mivavaka ianao. Ary ny vokatry ny vavaka dia izao, nanandratra an'izany Daniela izany Andriamanitra. Aleloia! Derao mafy Andriamanitra ny amin'izany. Tafita izy sa tsy tafita? Maninona hoe? Mafimafy mihitsy e! Tafita! Ny olona ambony izany tafita sa tsy tafita e? Rehefa mba ny he mba tafita rangahy zanak'i rany. Fa ahoana e? Ndeha ho any, omaly izao izahay namangy olona, avy any mariazy dia namangy olona, dia mba eto am-bavaka hozy izy fa eto am-bavaka ireto zanaka ireto fa ndeha ho any an-dafy izy lo, dia avy eo ireo zanany sy ny vadiny ho entiny. Hay! Manàna finoana raha hoa! Dia tsarovy ny fampianarana izay natolotra rehefa tonga any nareo. Fa enao mipetraka ao Mosesy io dia efa manana finoana fa efa any ianao izay, ho any Paris hono izy, dia niteny amiko am-pinoana, efa eritrereto hoe tsy eto intsony ianao fa efa any ianao mipetraka io, hein? Izay nge le finoana e, manofy, ohatran'ny manofy mihitsy, dia tsy mbo hoe ny tenanao no efa tonga any, ho any ity le nitenenin'ny rahalahy Daniel fa efa any an-dafy izy, fa mbola aty izy izao, te hiteny aminao aho, faly ny olona rehefa tafita le zanany, za koa te hampahery anao, raha te ho tafita aoka hanana fiainam-bavaka. Mafy be ny Aleloia. Mafy be ny Aleloia. Ataovy Amen ho an'ny olona mino. Amen. Ho tafita anie ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Farany, araho ny foto-pampianarana. Aleloia. Raha te ho tafita ho tonga any an-danitra indrindra indrindra. Izay dia maniry ary mirary soa anao mba ho tafita soa eto amin'ity izao tontolo izao ity. Ho tafita manana an'i Jesosy tahaka an'i Jakoba. Tahaka an-dry Josefa azafady, tonga lehibe, Praiminisitra, teo amin'ny toerana izay nisy ahy. Tahaka an-dry Daniela, tonga mpanapaka eo amin'ny solom-panjaka, izay olona ambony be dia be ao amin'ny Baiboly. Nasandratra Andriamanitra. Dikan'izany tsy hoe rehefa mivavaka dia ambany foana, fa rehefa mivavaka dia ahoana? Tsy maintsy tafita. Ho lohany ianao, ho ambony ianao, ho mpampisambotra ianao fa tsy. Tanisao mafimafy ohatr'izany ny teny fikasana dia ho tahian'Andriamanitra ianao an! Ho mpampisambotra fa tsy ho sambotra, mpanome fa tsy mpa, tsy mpa, tsy mpangataka fa mpanome an! Amen! Ianao anie manome na kely ary e! Fa manomboka amin'ny kely ianao dia iny ianao fa me, me malala-tanana, io izay nge aloha hoe malala-tanana e, me malalaka tanana, manolotra, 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 tonga aminao ny fitahiana. Zany, reny, lehilahin'Andriamanitra, vehivavin'Andriamanitra, na isika izao ary dia resy lahatra fa arakaraka ny hanomezana no itahian'Andriamanitra. Haleloia. Noho izany ary, ry rahalahy sy anabavy, ao amin'ny Hebreo 13 andininy fahafito dia misy teny manao hoe, Tsarovy ny mpitondra anareo izay nitory ny tenin'Andriamanitra taminareo, hevero ny niafaran'ny fiainany ka araho ny finoany. Raha te ho tafita any an-danitra, raha te ho tonga any an-danitra, satria izany ny antom-pisiantsika imasoantsika, nataoko mizara roa mazava tsara, mivavaka isika ary mirary soa izay mba ho tahiana eto ambonin'ny tany, ho tafita eto ambonin'ny tany, dia miara-manao amen isika rehetra aloha amin'izay. Miara-tahiana anie isika rehetra eto ambonin'ny tany. Tahaka an'izay nataon'i Elia sy Elisa, niara-tafita izy roalahy. Amen! Fa rehefa tonga ny antson'ny Tompo, rehefa tonga ny kalesy afo, ny tsy maintsy niakatra Elia mpaminany, fa Elisa irery sisa no tety. Fa na dia nandeha irery ary Elisa, dia ahoana no nataony? Mihazona ny foto-pampianarana izy. Mihazona ny fampianarana nomen'i Eliasy izy. Ka rehefa tonga izy teo anoloan'ny olana, Oh, Jordana be ity! Tsy maintsy hanohy aho izany! Ahoana ny fomba nataoko? Ahoana moa ny zavatra nataony? Ah! Izao ny fomba nataon'iny lehilahin'Andriamanitra iny, Niraisiny ny salotrany, niraisiny ny kapaotiny, niraisiny ny mantoany, ary iny no nokapohany. Aiza ilay valy aminy, ilay fampianarana nomeny? Raisiko koa ity, ampiasaiko amin'ny anaran'i Jehovah Andriamanitra. Misokatra indray ny onin'i Jordana. Tafita izy sa tsy tafita? Raha te ho tafita isika, dia ho raisintsika tazomintsika koa izany foto-pampianarana izay nomen'ny ray aman-dreny, nomen'ny mpanorina, nomen'ireo ray aman-dreny nanorina an'izao Jesosy Mamonjy izao. Rehefa nomeny dia izao, ireny foto-pampianarana ireny dia raisintsika, ampiharintsika, ary rehefa mampihatra an'ireny isika dia izao, tsy maintsy tafita amin'ny anaran'i Jesosy. Fa amin'ny fotoana e! Amin'ny fotoana mety tsy ampiasantsika an'izany. Misy antony azon'i Elisa atao nge, aa ka samy nampiasain'ny Tompo, samy le, aleo ty anah ty ny ampiasaiko, tsia! Fa le an'i Elia no raisiny. Misy antony izany. Le an'i Elia no raisiny. Le foto-pampianarana, le nampiasainy teo aloha, nampahomby, iny raisiny amin'ny anaran'i Jesosy! Misokatra io! Hitanao, le izy ange zay e, ny endriny hafa nisehoany samy hafa fotsiny, fa le fototra ijoroana dia ao le finoana, ary dia izay ny angatahantsika amin'Andriamanitra, ilay nampiasain'ireo ray aman-dreny fahiny, ireo nampiasain'ireo olona fahiny, dia toy izany koa ny nataon'i Elia, nahatafitana azy, nahatafita an'i Elisa. Elia dia nakarin'Andriamanitra any an-danitra. Nankaiza Elia hoe? Any an-danitra. Voavonjy izy. Hainareo izany? Voavonjy. Dia zavatra nampi, nampiasain'ireo, hita amin'ny maso mihitsy, ii! Oh, ry gaga eo, ry gaga eo! Ohatran'ny nampalahelo. Hody, tena lasa tokoa ilay mpanompon'Andriamanitra. Tena lasa tokoa ilay lehilahin'Andriamanitra. Tena, ary marina izay nolazainy. Fa soa izy fa nankatò. Soa izy fa tsy niala mihitsy. Na dia tena le, izao an, aza manaraka anah aloha. Zany ianao. Sarotra be zany zavatra angatanao zany. Aza miaraka anah aloha. Fa izy nanaiky hatrany ary dia izao, niraisany izany kapoty izany, nampiasainy, iny notazoniny, iny nijoroany, tafita soamatsara izy, nampiasa an'izany Elisa izany koa Andriamanitra tamin'ny fomba mahagaga. Dia mba vakio anie ny mpanjaka, vakio ny baiboly rehefa any an-trano ianao, fa handray finoana ianao hoe, ah, hay Andriamanitra tsy mizaha tavan'olona, izay nataony tamin'ny hafa, hay atao aminao koa. Haleloia! Mampele haleloia izay nataon'Andriamanitra tamin'ny hafa ataony aminao koa. Amen! Noho izany ary, faranako izany toriteny izany satria mandeha ny fotoana, amin'ny efatra sasany izao, hitsangana isika, averintsika eo am-pitsanganana ilay hira teo, dia tena rarioy soa mihitsy. Raha tena tia an'io rahavavinao io ianao dia tena irarioy soa izy. Mirary anao amin'ny anaran'i Jesosy aho rahavaviko a! Ho tafita anie ianao. Dia izy indray. Mitsodrano anao dia miara tafita fa tsy tsy hoe zeso i. Tsy maintsy tafita fa teneno aloha izy tafita ianao rahavavy ah. Tafita ianao rahalahy ah. Tafita isika e! Haleloia! Horakoraka mafy be fa ho tahian'Andriamanitra ity fiangonana ity. Ho tafita anie ity fiangonana Jesosy Mamonjy Iavoloha ity. Maro ny sedra, maro ny olana, maro ny ady, maro ny fakam-panahy, maro ny olana natrehantsika fa amin'ireny rehetra rehetra ireny dia manoaka no manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay amin'ny alalan'ilay iza hoe tia antsika anie Jesosy. Haleloia. Iza mino hoe tia antsika Jesosy? Haleloia. Ataontsika ary izay hira izay rahalahy. Eo mba rehefa eo amin'ny isan'ny andininy moa dia tena Ataovy ara-bakiteny, raiso tanana ny eo akaikinao dia jereo, mitsikia, tsy iza akory io, io anilanao io, mpanompon'i Kristy io. Ataontsika izay izay dia hivavaka isika mba ho tahian'Andriamanitra amin'izay hafatra izay. Efa ary rahalahy. Rehefa omena zava-maneno dia mitehaka tsara. Ao tsara ve ny clé zany? Sao dia mafy be? Ao. Mifampirary soa izahay mba ho tafita soa eto amin'ity izao tontolo izao ity. Dia ho tahianao izahay, tsy ny olon'izao tontolo izao araka ny tenin'ny mpanomponao no tahiana ambony amin'ny zavatra rehetra eto amin'ity fiainana ity, fa ho tahianao koa ny zanak'Andriamanitra. Samia mivavaka mihitsy izay te ho tahiana, izay te ho tafita, izay te ho tahian'Andriamanitra eto amin'ny tany ary ho tahian'Andriamanitra handova fiainana mandrakizay, dia lazao mihitsy ny hetahetanao, ambarao amin'ny alalan'ny vavaka mihitsy eo anatrehan'Andriamanitra. Sokafy ny vavanao, asandrato ny tananao, dia miresaha amin'Andriamanitra. Tompo Andriamanitra lehibe, mankasitraka Anao indrindra izay Jehovah Andriamanitro, noho ny amin'izany hafatry ny Teninao izany. Enga anie hitoetra ao anatinay izany, ampio izay hijoro amin'ny fahamarinana hatrany, hanana finoana matanjaka ao anatinay, hijoro fa zanak'Andriamanitra, hijoro fa mpanompon'Andriamanitra, hijoro fa Jesosy mamonjy, ary ampio izay ho olom-bavaka, tia vavaka, ary hihazona ny teny fampianarana, hihazona ny foto-pampianarana, matoky ny fahatsaranao izay Andriamanitro, hazoto hanompo Anao hatrany, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Zanak'Andriamanitra velona, matoky aho Andriamanitro, fa Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Eny Tompo ô, mankasitraka Anao izay na dia ao anatin'ny fotoana fohy ara, satria manam-potoana ny zavatra rehetra, kanefa matoky sy mino izahay fa Andriamanitra tsara Ianao, irarianay soa ho tafita ny tsirairay avy, mpianakavy fona, mpiara-dalana, mpiara-mandova, fiainana mandrakizay, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Zanak'Andriamanitra. Tsarovy izay nambaran'i Jesosy ho anay.